Mbola tsara vahoaka malagasy. Mbola tsara nareo jiaby. Hitantsika manko raha mandalo a Madagascar ao. Raha mahazo Tamatavy fa nandalo ta Mahajanga. Fa nandalo tamin'ny faritra Mahajanga. Maro tanàna nandianany. Fa Tamatavy no tena robaka. Tamatave no tena dobo ary tena robaka nahazo anjarany. Samby nahazo anjarany jiaby. Ze tsy mahazo tamin'ny taona ty tsy maintsy mahazo koa amin'ny taona ho avy. Ewa. Ze tsy voa amin'ny taona ty tsy maintsy voa amin'ny taona ho avy. Ze tsy voa amin'ny taona ho avy tsy maintsy voa amin'ny taona raiky manaraka. Fa karaha io foana, io raha iainantsika Madagasikara. Ewa. Ary io tsy tokony atao mahagaga. Ewa. Fa le tena raha mampalahelo, azonareo tsara vahoaka malagasy, tena raha mampalahelo, misy olo mana- manararoa-paty. am raha io. Ewa, misy olo manararaopaty raha fa misy io cyclone tondra-drano io misy olo manararaopaty ary izy io lasa fahazarana raha ny teo tamin'ireo mpitondra teo aloha karaha Andry Rajoelina teo reny. Ewa. Misy manararaopaty. Ino antony? Misy olo manodikodina, misy olo manodikodina fanampiana. Misy olo manodikodina fanampiana ary olo manodikodina fanampiana reo olo efa teo miaraka amin'ny Andry Rajoelina teo reo. Ohatra raiky, député-na député Soalala, député Soalala, ao izy manodikodina fanampiana, député Soalala. Ke mangataka aminareo tompony andraikitra, mandeha aminao Andriamatoa Filoha, Jereo fa maro, maro reo olo reo ary indrindra reo olo reo olo fa olo niaraka tamin'i Andry Rajoelina reo. Reo manodikodina io fanampiana io, fanampiana tokony mandeha amin'ireo traboi traboina reo, ahodikodinandreo amidindreo ambadika ato. Io volaniko député Soalala io, izy eo fa mandeha feo ao. Izy manodikodina fanampiana amin'ireo traboina reo. Dia mangataka aminao Andriamatoa Filoha, andefaso olo, manara-maso, ary ze olo tratra manodikodina reo fanampiana reo, mandeha amin'ny traboina reo, tokony saziana izy. Na député izy, na ministre izy, na havan'iza izy, na havan'iza. Tokony saziana izy. Ary raha ohatra izy député, tokony roasiny amin'ny asany izy. Tokony roasiny amin'ny asany izy. Raisinareo andraikitra fa io zaka fatahon'ny eo. Raha fa misy rivodoza, cyclone, misy fanampiana tsy maintsy hitanareo reny fanampiana reny, hitanareo sasany any amin'ny bazary any amidindreo any. Dia amin'izay mpitondra, mpitondra a, amin'izay hoe filoham-pirenena Mickaël tsy a, tsy manao asany. Zaka ino efa nataondreo tamin'ny andron'i Andry Rajoelina, fanampiana jiaby ahodikodina andreto raha tsy ministra, député, raha tsy député, vadin'ny havan'ny ministra, havan'ny député, reto olo reto, reto, reo ndreo tokony hanampy vahoaka, traboina, reo mitsy ndreo tena manodikodina io fanampiana reo, ke raisinareo andraikitra, ze tratra sazio, ary ze ny tratra raha olo ao anatin'ny fitondrana ao roaso, fa zeo fa fanovana zeo. Fanovana ambany toe-tsaina zeo ity. Mandeha aminareo, anareo mpanodikodina fanampiana, amizay mila manaratsy ty fitondrana an'i Mickaël ty, kanefa anio fa fombanareo, fomba ratsinareo izy io rango tamin'i Andry Rajoelina teo. Maro fanampiana man tokony mandeha amin'ny traboina, tsy hita amin'ny traboina any fa hita any amin'ny bazary any. Vary hita am bazary any ary zaka zany hitantsika jiaby fa ndraiky ty denoncer tsika anatin'ny réseaux sociaux ato denoncer tsika anatin'ny facebook ato Andriamatoa filoha jerevo fa io député Soalala io olon'i Andry Rajoelina izy io ary io fa fombandreo Fa fombandreo manodikodina fanampiana io fa maro raha nataondreo io député Soalala io, io olon'i Andry Rajoelina io ary io anisany nandeha nanano sonia tam vary vary motraka reny ta Majunga tao reny io. Asianareo enquête io député Soalala io. Io manalohany amboalambo io. Io député Soalala io. Asianareo enquête fa izy fa ao izy manodikodina fanampiana. Enao député Soalala, raha fa tsy ampy anao karamanao, hitanao tsy ampy anao, tsy mahafapo anao, melapory anao kindindreninao anao. Raha fa hitanao tsy ampy anao karamanao, mialapory anao kindindreninao anao. Fa fanampiana mandeha ho an'ny vahoaka, vahoaka ao tratran'ny tsaboina, traboina, tsy tokony ahodikodina porinao, lelamboa ty. Anao député Soalala tononiko zany fa nisy raha tsy nanjary nataonao teo mbola zeo koa anao mila manapodipody raha ataonao andotoanao filoham-pirenena Mickaël io fa lohany amboa lambonao tsy ataonao aminay fidio tsara olona ndeha anaovanao anazy zeo ity. Fa io toetsain'amboa lambonareo io, io tsy ataonareo aminay. Tamin'ny Andry Rajoelina, izy tsy manara-maso. Tamin'ny Andry Rajoelina, olo matahotra anareo, fa tsy amin'izao fotoana ty, député Soalala, manao lohany amboa lambo lahy ty. Sady anao manko amboa lambo anao. Anao pory zany, amboa lambo anao, ambany andry pory. Tsindrindreninao anao fa zao mbola ho avy Madagascar any raha tsy faly ianao hifankahita tsika en face en face amboa lambolahy ty mazava tsara zany tsindrindreninao anao volanko anao député Soalala tsindrindreninao anao zao Luc Hervé zao zanaka Mahajanga zao zao miteny aminao kindindreninao anao volanko amboa lambolahy ty.